Président, yesory faty any israelianina ny service nareo zéro. Ny service ny Jirama efa zéro. Palestiniana nanareo problème dia any amin'ny Palestina nareo miregle any Gazany. Andraman'le fanjakana daholo ny zavatra rehetrarehetra hoe hampitroatra n'le vahoaka malagasy. Fa gasy maharipero tsy. Ajanona io fagnanapa-kevitra kitotoanareo io. Zava-doza indray no nataon'ny Jirama tato ato. Tsy mbola nisy ohatran'ity tao anatin'ny 80 taona. Tsy mijanona ny mandiso fanantenana ny vahoaka malagasy tapitrisany mihitsy ty orinasa Jirama ty. Ary tena efa tsy rariny intsony mahazo antsika vahoaka malagasy ankehitriny na amin'ny resaka Jirama zany na amin'ny sehatra hafa rehetra mihitsy. Efa tsy tambo isaina intsony ny famonoana ny vahoaka malagasy ankolaka ataon'ny fitondrana ankehitriny eto Madagasikara ary tafiditra anisan'izany ny olana mahakasika ny Jirama. Tamin'ny faharoa ny volana Aogositra 2024 lasa teo dia nanondrana indray ny orinasa Jirama satria dia namoaka filazana fa hosaziana ireo olona mpanjifa jiro sy rano amin'ny orinasa Jirama raha tsy mahavoaloany faktura ao anatin'ny feptaona izay faritan'izy ireo. Tsy ampin'ny Jirama mihitsy ny olana maro samihafa mahazo ny vahoaka malagasy noho ny ataon'izy ireo ihany. Ny service zéro manatody, ny jiro sy rano tsy misy kanefa dia zao mbola ny ampy sazy zao indray. Zany hoe saziana amin'ny zavatra tsy misy akory ny vahoaka malagasy. Raha tsy mahavoaloany faktura rapitaona hono ny vahoaka mampiasa jiro sy rano dia voasazy, zany hoe ny vahoaka malagasy izay mampiodina sy mamelona ny orinasa Jirama indray zany no saziana fa tsy mba misy fepetra entina hanatsarana ny tolotra omen'izy ireo mihitsy anefa ny tao anatin'ny fanambarana. Ndao ary jerentsika ao anatin'ity video fofoty ity ny fanehoan-kevitra manazava an'izany. Any latsambaratra ihany ny mpanjifa eto Madagasikara raha nahinona iny tamin'ny zoma ariva ny amin'ny hoe raha ohatra ka tsy voaloha anatin'le fotoana fanarano anatin'ny faktura ny jiron'ny mpanjifa dia tapahana dia avy eo ampiakarina majorena 5% amin'ny volana manaraka dia avy eo raha mbola misy fandronana fanteny dia asorina ny compteur. Ohatra gaga ihany ny mpanjifa malagasy amin'izao fotoana izao fa nanomboka tamin'ny 1975 ny joron'ny Jirama ho orinasa mpanjakana. Tsy mbola nisy ohatr'ity zava-doza ty zavatra amin'izao ty ho an'ny mpanjifa malagasy. Efa tsy rariny intsony kosa aloha ny mahazo antsika vahoaka malagasy manoloana an'ity fanapahan-jiro sy rano lavareny ity nampiakapeo tezitra mafy mihitsy Fidèle Razarapiera manoloana an'ity fanapahan-kevitra noraisin'ireo tao amin'ny orinasa Jirama ty. Ny Jirama marina tsy azo atao ninina hoy Fidèle Razarapiera rehefa tapaka ny jiro sy rano, potika ny entana ao an-trano na ny any ampiasana sy mba ny asa fivelomana. Ny Jirama dia tsy maintsy mijoro foana ary tsy afaka toriana sy tsy mety voasazy ihany koa nefa. Ka amin'izao indray dia mbola hosaziana indray hono ny vahoaka malagasy fa tsy ampy an'izy ireo ao amin'ny Jirama ao ny fahoriana mahazo antsika noho ny tolotra tsy mahafa-po izay omen'izy ireo avy ao amin'ny Jirama ihany. Rehefa simba fitaovantsika raha milikiliky manao ny raha ataony io le Jirama hoe rehefa tara ny fitaovan-jironareo dia miakatra 5%. Nareo manandranandrana misy re manahoana hivoaka malagasy. Dia rehefa nareo ndray avy ao manangatorina voatara ty dia ny service nareo zéro. Dia ny olona ny ampifilafilanareo amin'izay dia dia ny olona ndray no sazianareo. Azafana barabara mihitsy. Zay ny olona vao hitodika aminareo mpiasa ny Jirama raha zay ny zavatra mandeha. Satria ty ao ny olona zany nametraka problème fanjakana io. Fa zao hatramin'ny tongava Jerusalema ty everiny fa any Rwandanga fa tsy na any Israely. Zay any tsy palestiniana fa gasy zay. Palestiniana nanareo problème dia any amin'ny Palestina nareo miregle any Gazany any Cisjordanie. Any problème nareo reglena. Fa aza toatra za Madagasikara. Naneho hevitra ihany koa ny solombavam-bahoaka ny boriboritany voalohany eto Antananarivo i Maître Anitra Razafy-Manantsoa. Famonoana ny mpanjifa malagasy fotsontsotro izao ty ataon'ny Jirama ty kanefa ny service efa zéro, efa lasa luxe ny jiro sy rano eto Madagasikara kanefa filana fototra.
ary ny tena marina aza dia zon'ny mpanjifa ny tsy mandoa vidin-jiro sy rano rehefa tsy mifanaraka amin'ny vola aloha ny zavatra atolotry ny jirama. Aiza ve ka efa 4 taona tsy misy rano kanefa tsy maintsy mandoa vidin'ny rano foana, efa impiry tapaka ny jiro ao anatin'ny 420 ora, tsy maintsy aloha foana ny vidin'izany jiro izany ary mety mitangana mihitsy ary. Efa mibaribary loatra ny fanabatoana vahoaka malagasy tsy vaky volo ataon'ny mpitondra sy ny ireo ao amin'ny jirama. Reny le kitotoa ary tena famonoana bebe kokoa an'le mpanjifa malagasy, le vahoaka malagasy mihitsiny. Ny service ny jirama efa 0, efa tsy mahazo jiro, tsy mahazo rano isan'andro fa ny ora azahoana an'izany. Reny lasa isaina zao, lasa exception zany fahazahoana jiro sy rano. Tapaka isan'andro ny jiro, ny rano tapaka isan'andro. Zao zany asaina alohan'ny fotoana 10 volana ny facture. Manina raha ohatra ka dia vonoana tanteraka mihitsy tsy asiana jirama intsony eto. Ny lazy Razafindralambo Vola Lalaina izay avy ao amin'ny Federasion'ny Fikambanana Mpiaro ny Zon'ny Mpanjifa fa gaga izy raha nahita ny vaovao mivoaka mahakasika ny sazy omen'ireo mpanjifa tsy mahaloa vola alohan'ny fepitaona nomen'ny orinasa jirama. Araka ny voalazany dia mino izy fa tsy avy amin'ny talehan'ny jirama ny fanapahan-kevitra fa avy amin'ireo mpiara-miasa aminy ao amin'ny orinasa jirama ihany. Asa raha mifandray fitendry ve ny Andriamatoa DG ny jirama sy ireo mpiara-miasa aminy ao fa tsy raha ny zavatra misy ny fifampiresahana zay mapetraka ay ny reketinay dia averiko ny teniko ny hoe mba tsy hanapahana ny jirony mpanjifa. Akory raha ny zavatra misy moa zany izy zao hoe mety tsy mifandray tendro reo zany. Faharoa manaraka an'izay tsy hoekenay mpanjifa mihitsy zany tsy possible mihitsy zany hoe mbola andeha tapatapahanao ny jironay no mbola akanao 10 isan-jato izahay 10 isan-jato par rapport n'ilay facture tokony alohany ve eo ny fanontaniana mipetraka aminay zany dia fanararaotana ary fanararaotana mitondratra any amin'ny ailatra. Mazava ho azy fa sarotra ny anaiky an'izany fanapahan-kevitra kitoto izany ho antsika malagasy. Aiza ve ka ny vahoaka malagasy izay mandoa jiro sy rano ara-dalàna na dia misy fotoana aza tara kely indray no saziana toy izany? Kanefa ireo tsy mandoa faktura any amin'ny jirama kosa dia mandrimandry saina any amin'ny fotsiny, tsy misy sazy azon'izy ireo. Ary sao dia mba ny famahana ny olana mahazo ny vahoaka malagasy rehetra kosa ny tokony masoana aloha atao lahara-pahamehana fa tsy ny fanasaziana ny vahoaka madinika izay efa mitrongo vahoomana vao mahaloa vidin-jiro sy rano miakatra isam-bolana kanefa ihany koa mbola zara raha mandeha. Maninona le mpanjifa malagasy zay tena mandoa an'le vola na taraiky ara na tarakely ara no asiana vesatra tahaka zao fa izy zao tena tsy mandoa an'le jiro. Ao anatin'io jirama io any amin'ny ministera ange tsy mandoa jiro any anatin'ny instance publique commune na district tsy mandoa jiro. Dia mahalasa eritreto hoe sao dia zavatra hafa ty ataon'le DG ny jirama vaovao ty sy le mpiara-miasa aminy. Ajanona io fanapakevitra kitotoanareo io ny malagasy tsy ataonareo an'izany intsony, tsy misy malagasy mandray vola melohan'ny 10 volana zany ary ny fandoavana facture dia misy tambiny zany en contrepartie mahazo jiro sy rano. Mandoa facture anao dia mizaka sy misitraka jiro sy rano fa tsy hoe sady mandoa facture dia alohan'ny fotoana le izy tsy maintsy aloha indray manomboka zao ary mbola fampitahorana ihany koa fanasaziana mihitsy moa zany le izy. Fa gasy ny ampisahirana zay ranga zay dia apetraka mihitsy. Ary volan-dramina banque récupéré tsy volanao izy fa zahay ny mbola andohan'io. Dia zay zay barabarainareo fa tsy mety io. Renarendray mba manangatorana re aminay ny anay siba ny anay potika ny anay tsy mandeha ara-dalàna miaritra le gasy. Androanao mahazo fahefana kely dia efa hoe anao an'izao. Zotsika vahoaka malagasy izay manjifa amin'ny jiramany tsy mandoa vola amin'ny zavatra tsy misy hoy maître Anitra Razafimanatsoa. Tsy mety kosa raha efa mambolana tsy misy rano na jiro tonga kanefa dia tsy maintsy mandoa vidin'izany foana, efa tena tsy rariny intsony zany. Ndao indray ary anoiny izany voalazan'ny maître Anitra izany. Io zany ny tena hoe service public anankiray dia zotsika mihitsy ny tsy mandoa
raha ohatra ka tsy misitraka an'izay vola zay aloha zay tambon'izay facture zay aloha zay. Faharoa manarakaraka an'izany dia hoe raha misy fanampiana tokony ataon'ny fanjakana mesure tokony raisin'ny fanjakana dia ho an'ilay mpanjifa ho an'ilay vahoaka izay sahirana amin'izao fotoana zao. Misy ange sady tsy tonga ny trano efa mambola na mataonany mihitsy tsy tonga ny trano any ny rano tsy misy na goutte ray ary tsy maintsy aloha foana ny ofan'ny compteur ary mbola misy vola aloha satria hoe mitsoka rivotra ny compteur dia mbola miodana ihany ny compteur dia mandoha vola amin'ny rivotra zany. Ny jiro hitantsika tsy andro tsy alina maty ny asa maty ny fitadiavam-bolan'ny olona rehetrarehetra hitantsika tao zany zavatra zany ny fanjakana mitady mesure ho an'ilay vahoaka fa tsy ho an'ny jirama foana. Mazava tsara ny afatry Fidèle Razanampiera ty izay mivantana ho an'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina. Efa tsy mila ny tia tale israelianiny ity tsony izy fa tsy mahavan'ny olana misy eto amintsika eto Madagasikara akory. Tokony hajaina ihany koa ny zony mpanjifa raha tiana ilamina ny vahoaka malagasy io i Razafindralambo Volalalaina avy ao amin'ny Fédération fikambanana mpiaro ny zony mpanjifa. Ankoatr'izay dia namoaka ny fomba ratsy ny mpiasan'ny jirama ny tenany mahatonga ny orinasa jirama potika sy manimba ny fiainan'ny vahoaka malagasy maro eto an-tanindrazana. Ndao indray ary jerentsika ny mahakasika an'izany. Tena Président, sory faty any io Israelianina. Tsy ampifanaraka amin'ny vahoaka malagasy io. Ity Israelianina ty tsy ampanjary le mandanao fa ho fitapitra ty. Aziza hoe raha tianareo ilamina ilay orinasan'ny jirama ary raha tianareo ilamina izahay mpanjifa mba ajaore any mpanjifa fa tsy ny hoe manao izay tiana ataony ny orinasa jirama fa tsara tadidio fa ny mpiasan'ny jirama no manao atsirampana no manotoka tombolo no manao ny tsy fanaony mahatonga ny fahitan'ny jirama. Ohatra raisiko amin'izany fa nofikodolana ny solika. Ohatra faharoa manaraka an'izany raha mandamin'ny te izay azon'ireo mpiasan'ny jirama rehetra ireo. Ohatra fahatelo manaraka an'izany ireo volana hodina izay azo avy any amin'ny fanampiny nefa misy banque mondiale ho anatsarana ny tolotra ny jirama nefa nahodinkodiny ireo mpitantana ny orinasa jirama izay mandraky tiany androany mbola lasana andositra any ivelan'ireo. Izany manampirofo fa ny mpiasan'ny jirama ihany no manimba ny jirama fa tsy ny mpanjifa. Efa saika isan'andro ny vahoaka malagasy no mitaraina amin'ny fahatapahan'ny jiro sy rano lava. Mikaikaika mihitsy ny vahoaka malagasy manerana ny Madagasikara mahakasika an'ity olana jirama ty. Misy mihitsy azy moa ireo olona sasany voatery manao commentaire any amin'ny page Facebook ny présidence mahakasika ny jirama na dia tsy misy ifandraisany aza ny lohahevitra alefan'izy ireo ao amin'ny page ao mba ahitany mpitondra antsika avy hatrany sy ny mba hijerena vahaolana aingana ary maharitra. Ny zava-doza nefa dia vao maika ny tombo ary lasa ratsy amintsika vahoaka malagasy rehetra izany fahatapahana izany. Mahatratra inefatra isan'andro mantsy ny fahatapahany jiro amin'izao fotoana izao ary farafahakeliny dia adiny ray isaky ny tapaka ilay izy ny maty. Maro be ny voka-dratsin'ity fahatapahany jiro sy rano lava ity satria tena efa miatra manaina mihitsy. Satuna fotsiny ity publication nalefan'ny Fernand Selo tao amin'ny tambazotra tserasera Facebook ity fa reto ihany koa misy fitarainan'olona vitsivitsy hita tany anaty fampahalalam-baovao any. Amin'ny atoandro efa amatona ny maro tsy nisy rano zany ety amin'ny faritra misy anay zany fa ny jiro hatramin'izay le miverenany hoe hatramin'ny voaka le facture hoe efa tsy mahalo facture ara-dalàna dia misy pénalité 5% iny dia tena tapaka intelo inefatra farafahakeliny izy intelo fa inefatra ny moyenne dia mety mihoatra an'izay amin'ny hariva ary ny jiro marihana fa tsy 220 volt ny tonga fa misy rehefa arivina tena any amin'ny 166 volt misy fotoana indray izy miakatra kely ngamba hitan'zareo fa tsy ampelaela dia ampiakaran'zareo any amin'ny 260 volt any. Araka ny antsika teo dia hita fa meratsy hatrany ny kalitaon'ny tolotra omen'ny jirama. Efa amantonany izany fa nampin'izany ihany koa dia indrindra fa ho an'ireo olona tsy maintsy mampiasa jiro sy rano amin'ny fivelomana dia tsy misy mandeha amin'ny laona ny asa tsy vita ara-dalàna ary manimba tsena kanefa mbola miakatra foana ihany koa ny vidin-jiro sy ny vidin'ny rano isam-bolana na dia mitovy ihany aza ny zavatra ampiasaina isan'andro ao anatin'ny ray volana.
Taly asa zany tsisy indraindray tena tsisy mihitsy zany teo aloha teo ny asa tsy ny asa mihitsy zay le facture anefany tsy miova fa na dia tsy miasa ary zay dia mbola le facture mandeha eo ihany no mandeha iny aloha tsy vita raha iny nandeha satria na ny jirama nge efa midangana zay tsisy satria le jirama zao misy délestage ndrafa vola aloha amin'ny facture ny eo ihany no ao tofoana na tapaka io na tsy tapaka indraindray raha vao maika midanga fa raha tamin'ity volany ty nandoa ohatr'izao ohatra tamin'ny volana ambony miakatra be nefa reo ihany ny filana ampiasako isam-bolana tsy mitombo tsy mety ary tsy ankasitrahany vahoaka ihany koa ity fanapahan-kevitra ity araka ny fanehoan-kevitr'ireo olon-tsotra marobe izay manjifa ny tolotra ao amin'ny orinasa jirama mba ifandanja le service sy le fomba fananovanao an'le vola le facture nge mitangana foana na natao raha hoe tapaka ny jironao na ohatra zany dia facture anao misondrotra raha mandoa rahetsy ianao amin'ity mandoa efatra alina sy rahetsy indray manaraka mandoa enina alina sy rahetsy io zany dia misondrotra foana dia tsy haiko tsony izay anjo avoaka malagasy angamba dia tsy hampiasa jiro tsony angamba ny efa rano hoe tsy fantako hoe inona angamba izay mihitsy tsy haiko hoe inona ny tindrzareo tongavana le fanapahan-kevitra aloha tsy mety raha fijery-po manokana tsy mety tena tsy mety to raisina ohatrany hoe efa zavatra normal nefa izany olan'izany amin'ny vahoaka malagasy ka ohatrany lasa vitavita ho azy eny fotsiny manoloana an'izany dia manentana antsika malagasy fidèle Razarapierre mba tsy hijanonantsika vahoaka malagasy amin'ny fimenomenomana tsotra fotsiny intsony raha araka ity vidéo ity aleo tsy hijanona eo fimenomenona intsony tsika fa efa tena lailoalika izy teo aloha teo fa zao izy efa tena anepotra mihitsy le fasairanana efa laivozina izy androany tena hoe andraman'le fanjakana daholo ny zavatra rehetrarehetra hoe hampitroatra n'le vahoaka malagasy fa gasy mahariterotsy dia izay indray ny mahakasika n'iny resaka jirama iny androany makasitraka antsika rehetra nijery hatramin'ny farany azadiny manao j'aime sy misabone dia amin'ny manaraka indray